Anampireo mpianatra nanatahirim-bola dieny zao sady ny livre d'épargne no anany ny fanjakana azy ireo ny ben'ny tanàna ny Bongatsara mety angona hatrany amin'ny 5 tapitrisa ariary ny mpianatra iray ao anatin'io livre d'épargne io raha ny nambaran'ny ben'ny tanàna hatrany. Tsy ampitsony ny fanohanana amin'ny alalan'ny fitaovana fotsiny ireo mpianatra fa ilaina ny tetika samahatra ahafahana manamavy anandray aman-drenin'izy ireo ho ben'ny tanànan'ny komini Bongatsara androany. Mamaly zany filan'ireo mpianatra zany ny livre épargne izay tetika asa fanohanan'ny fitondram-panjakana ireo mpianatra nanatahirim-bola dieny zao sady ho ny ben'ny tanàna Bongatsara. Zatra zany tsika hoe kit scolaire foana no zaraina fa tamin'ity indray mitoraka ity sady mahazo kit scolaire ny ankizy afaka rehetrarehetra CP 6e dia ho an'ny 300 izay tena nitsongaina manokana afaka CP 6e sy BPC zany dia azo livre épargne avy ao amin'ny zareo avy ato amin'ny postre malagasy. Io zany dia fiara-miasa ny arahana amin'ny postre malagasy ny député Antananarivo Atsimondrano Andry Ratsivahiny dia izahay commune sy ireo mpiara-miombona antoka ihany koa dia tsy iza moa zany fa ny société logistique pétrolière. Namraina mihitsy ny fahafahan'ny ireo mpianatra misitraka izany livre épargne izany raha nambaran'ny talen'ny maolona eo anivon'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra ary ny ahitao arakaja mirindra. Ity zany dia ho an'ny ankizy no hanaovana azy dia ankizy mbola tsy ampy taona no manao an'ilay tsinjo lavitra dia manao compte ao ny ray aman-dreniny dia rehefa afaka 12 taona izy no afaka mikitika indray ilay vola apetraka ho tahiry ao mahazo sana-bola 400 isam-bolana ny ankizy rehetra izay misitraka n'ilay tsinjo lavitra ampirisihana ny ray aman-dreny hanao an'ity tahiry ity izay amin'ny alalan'ny postra malagasy fa misy tombontsoa ho an'ny zaza be azontsika tsirairay ilay izy. Nambaran'ny chef Zapy Aonjomakely fa ny fanohanana tahaka izao tsy mampitsaha mitombo ny etapa fahampanadinana isa-taona. Karazana fanampiana zao mitondra fehezana fifaninanana masina ny sekoly hoe miezaka hiditra ao anatin'ny 10 voalohany foana isa-taona dia misy mitondra zany izy any fehezan'ny sekoly tsiray izay didina izay misy 920 izy eto amin'ny didiko dia mitondra an'izay fandresihana dia fifaninanana masina mba hiezaka hatrany hampiakatra ny résultat sy atafiditra ankizy ao anatin'ilay 10 voalohany foana. Androany nalorana amprima ho an'ireo mpianatra mendrika ao anatin'ny komini Bongatsara niaraka tamin'ny fanolorana ny livre épargne.